azafety fazarana Jesosy. Ataovy tena mahavoray zavatra androany Jesosy. Ataovy tena hoe tsy fahazarana manao ny fotoana androany zany. Indraindray tsika mandalo eto amin'ny rokosia, eto amin'ny rokosia tsika dia petsitsika ny any, petsitsika tsisy miovoka tsika fa maninona Andriamanitra amin'ny tany any. Fa maninona Andriamanitra amin'ny tany any. Ohatrany hoe tokony hoe tiako zany na mba hoe samy mandray daholo tsika. Alleluia. Jesosy eo misaotra anao zay androany, misaotra ny amin'ny fotoana androany Jesosy. Eto Jesosy androany manatanteraka ny teninao, izany ny teninao Jesosy. Ataoko amin'ny foko manontolo Jesosy satria asanao ty. Ary aoka ny teny izay malefa eto androany voarainy tsara. Ary azavela ivery maina ny teny Jesosy fa tena hanokatra ho tsara. Anananao Jesosy no sambavaka zany. Amen. Mazo toerana toka. Eto dia misaotra ny ray aman-dreny napetrahana. Anan'ny teny folo zareko dia astomana ina moa no zaraiko eto androany. Ny zaraiko eto androany dia ny fatokisana fiainan'Andriamanitra. Azavaiko fohy kely Andriamanitra eto misy situation anankiray. Ianao rehefa matoky an'Andriamanitra, tsy hitanao situation Andriamanitra ireny no hitanao. Azavaiko kely vetivetika. Vetivetika fotsiny. Ao amin'ny Baiboly Samuel voaloha toko faha 17 hatramin'ny 37. Amin'ny anaran'i Jesosy tantaran'i Davida hiatrika ny Goliata. Samuel voaloha toko 7:7-7 Liona sy ny bera samy vonoiny mpanomponao ary ny Filistina tsy mifilorio dia tahaka ny anankiray amin'ireny satria miaika ny miaramiran'Andriamanitra velona izy. Ary koa Davida, Jehovah izay namonjy ahy tamin'ny tanan'ny liona sy ny bera, izy namonjy ahy tanan'ny Filistina io. Dia hoy sao tamin'i Davida, mandehana ary ombanao an'i Jehovah. Amen. Toizatsika eo amin'ny 47 ilay izy dia toa 45 zafady. Alleluia. Fa hoy kosa Davida tamin'ilay Filistina, ianao manantona misabatra sy milefina ary milefi-poy, fa izaho kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah tompony maro Andriamanitry ny Israely, miaramila Israely izay efa noaikainao. Amen. Amen. Hitantsika angamba ny Davida 17 taona montsy Davida fa manome lesona be antsika izy eto amin'ny fatokinan'Andriamanitra. Rehefa tany anaty ala izy niambina ny ondriny indray, tsy hoe nahita ny lamosiny akory ny liona sy ny bera. Normalement asy rehefa misy olona dia tsoka lamosina nito. Fa teto Davida dia nahita ny lamosiny liona sy ny bera, tsy navozy izy fa fantoka zato isan-jato eo amin'Andriamanitra. Eto mazava kokoa le izy. Eto mihitsy. Rehefa nanoloana ny Goliaty izy tsy nideran'ny Goliaty izy akory. Tsy niteny akory izy na ny hoe ny alebiazan'ny Goliaty. Tsy hoe vavaka ko tsy misy ao anaty Baiboly hoe vavaka kely ho ny Davida. Hoe Jesosy kosa ny kilady be. Tsy nanao an'izany misy Davida. Tsy niteny izy hoe mampio kely satroka Jesosy. Tsy tany mihitsy ilay izy. Fa natokan'Andriamanitra Davida. Eto moa izy dia miteny. Ianao ianarana Jesosy. Ianao manantona ny lefiny. Fa
fa za kosa dia manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra ny Israely. Tena hoe mampiseho antsika zany a fa tsy navozo mihitsy Davida fa tena nifantoka zato isangato tamin'Andriamanitra. Tena hoe Alléluia. Ao amin'ny Hébreu 12:2 amin'ny anaran'i Jesosy vakiko a. Iran'i Jesosy tokony finoantsika izy mpanefatsy izay naharitra ny azo fijaliana fa tsy nitandro enatra mba hahazoany ny fifaliana napetraka teo anoloany. Amen. Eo antsika dia eo ny Baiboly dia miteny foana hoe tokony hijery an'i Jesosy foana antsika, peu importe hoe inona les problèmes. Fantatro ianao eto androany raha misy olana ianao eto androany, aza mijery ny olana anao eto androany fa mifatoy zato isangato amin'Andriamanitra. Rehefa mifatoka amin'Andriamanitra ianao minoa fa tsy maintsy vita ny zavatra rehetrarehetra. Vita ny zavatra rehetrarehetra. Amin'izao fotoana izao moa dia misy maneran-tany ilay hoe corona. Io zany amin'izao ny hoe Goliata be mampitahotra an'izao tontolo izao. Mino androany fa misy Davida eto androany miandrara an'Andriamanitra amin'ny feno. Mino fa tsy ho tratran'izany ianao satria mifantoka aminazy dia voninahitra an'Andriamanitra fa tsy maintsy misy Davida tafavoaka ampadresy eto androany. Alléluia. Donc c'est ça que les autres nous demandent de pouvoir traduire en langue. Et Sharon nous montre les tuques ni la tourtenis ma kabiati que ni altara. Et ça il y a parti sur son as. Et tu me dis mais ça la beauté fils de six. Attends, on me toque tout ça mais ça là tu me dis la direction. Ma casse révélation de c'est tout kana sebo lukana de wet. Et sur l'Andriamanitra va s'ajouter izy masakenatra efa mena Andriamanitra mpafana androany. Donc tsy hitanana maveo n'Andriamanitra mampiasa ny mpanao. Alléluia. Alléluia. Rehefa ny Andriamanitra mitanoza donc tsy misaotra n'Andriamanitra ty takarivitia ny amin'ny fatanterana azo fotoana izao afatsika rehetra miombona mitondray amin'ny alalany teny misaotra ray manirivana maka sitrika sy mamay voninahitra anao zay ty fotoana sarobidy sady mahafinahitra loatra ty hiatrianay ny fiainanay miaraka aminao. Ilay sampanay farakaraky ny amin'ny fotoana mahakaiky ny fihevinao dia misy foana nirindrina Goliata manakana ny fonay. Saingy ny azonay antoka rehefa mibanjina sy mijery anao zay dia tsy misy tontolo na saka ny heverina afagoavana eto ambony tany ka tsy iseho ny fandresenao. Satria ny fandresenao no aseho amin'ny alalanay. Koa satria tsy raraka mandrakizay ianao dia tsy afaka mioraraka mandrakizay fiangonanao. Itokena manakariva Jesosy ny teninao tamin'ny Petera hoe ianao Piera vato ary ambony izany vato ampy izany ny renako ny fiangonako ary ny vavady ny fiaina tsy hita tsy haharesy azy. Mankasitraka Jesosy mitenena anao ny arivo meonay tsy ambaratelo ny fanambarana afany aniorina mpinoana isan'ny mezana voninahitra ny anaranao fitakarivitia amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tiama mafy be ho antondo vazo ny toerana toy. Alléluia. Rahavantsika teo ny ariva ino takariva spécial androany hijoroany Davida amin'ny fatokina sy fanantenana. Amen. Anavana sy ampitaraboana Goliata. Ao amin'ny bokin'ny Matitro 5:20. Ilatsika ny Matitro 5:20. Ny 7:20. Ny 7 azafady. Matitro 5:20 7 koatra ny 7. Fantaniany Jiosy tamin'i Jesosy
aroa tamin'ny nahoana ary Mosesy nandidy hanome taratara fisoram-bady sisy oatra azy. Aroa Jesosy taminy ny amafy fonareo no namelan'ny Mosesy anareo misobady fa tamin'ny voalohany dia tsy mba toy izany. Lazaiko aminareo nazovina zovo misotra mivadina ka fa tsy nofitsandrazangana ihany ka mampakatra ny afo dia mijangajanga azy mampakatra ny vosotra dia mijangajanga koa. Eto Jesosy tena nametraka tsara ny Genesis veliko indray. Ny Genesis tsy ho isa fanekena voalohany na testamenta taloha. Navalo Jesosy tsara le hoe voalohany tamin'ny voalohany melohany nidiran'ny Mosesy ampiditra ny lalàna teo amin'ny zanak'Israely zay fanombohan'ny testamenta taloha. Ozy izy nisy Genesis voalohany zay nanehoan'Andriamanitra ny fanorena ny tokantrano araka ny prinsipany. Ozy izy tsy ohatr'izany tamin'ny voalohany. Dia teny zany Jesosy ny atongavako dia namafiorina izay fa natombokan'Andriamanitra antokomboky ny raiva hatramin'ny voalohany. Za teny amintsika ny havana fa misy plana sy programa tian'Andriamanitra ho tanterahany ho fiainanao. Ary rehefa tonga fiangonan'Andriamanitra ianao dia tiako ny milaza aminao andreto karazana fanomezana sarobidy reto atonganao voaka nyty fivority ho superman sy ho superwoman daholo. Alleluia. Miova vidy fivority nisy zavatra io fomba fijerinao fiainana sy ny fiatrenao zava-misy rehetra. Ary azokotiko miarana ty famarinanao le levity fa zay rehetra tonga eto ka manketaita sinoana maro ny sitrapon'Andriamanitra ho fikisan'Andriamanitra zava-tsy ianao miala eto. Alleluia. Tamin'ny fanekena voalohany zay tadidiny fanekena vaovao testamenta voalohany sy ny testamenta voalohany zay tadidiny testamenta vaovao. Ny fahatanterahany fanekena misoratra masina dia voalazan'i Jesosy hoe dinionareo izy ny soratra masina fa ivenonareo izy fa avy ao ny azahoanareo fiainana nefinareo izy tsy dino ato. Zany hoe Jesosy te hisarika an'izay jiosy zay mamaky ny soratra masina sy mahalala ny soratra masina fa ny fanambarana rehetra tany amin'ny testamenta taloha sy ny soratra masina dia manambara sy manondro an Jesosy avokoa. Efa nizaraiko teto zany roa herinandro lasa zay. Inona ny antony mahatonga ny tompo ny teny hoe manondro azy? Satria ny fahatanterahany zay rehetra voasoratra dia tomombana tamin'ny fahatongavan'i Jesosy nofo hamonjy ny tontolo zao avokoa. Raha ny fanekena taloha zay tadidiny ny zavatra ho avy no nisehoan'Andriamanitra ho Andriamanitra nampiavaka ny azy tsy azy. Tena tiako ianao hanana ty fatokity iompaka ao anatin'ny fonao. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao raha tandidon'Andriamanitra ho avy naneho teo amin'ny fiainan'ny zanak'Israely fiavahana tany amin'ny tany Egipta tsy nitombo tamin'ny Egiptianina izay sokajiana ho isan'izao tontolo izao tamin'izany. Tehitiany aminao le manana an' Jesosy androany io fa mbola mihoatra lavitra ho izay zavatra mitranga tamin'izany. Ino kely ty fahamarinany ty. Tao anaty fanekena taloha jereo ny Exodosy toko fafolo andiny fahatelo amby roapolo. Exodosy toko fafolo andiny fahatelo amby roapolo zao ny voasoratra. Koa dia tsy mba nifankahita ny olona na niala tamin'izay toerana ateloana fa ny zanak'Israely rehetra kosa misy mazava teo amin'ny finanana. Jereo ohatra hoe quartier Besarety sy Tampinarelina ohatra. Samy tanàna raha eo ny ao Besarety misy ny Egiptianina ohatra. Maizina tsy mifankahita ny olona fa mitoerana misy ny zanak'Israely mazava. Samy tanàna ray eo ihany fanekena voalohany. Misy toerana anankiray tao Egipta atao hoe Gosena ny anarany. Tanàna rehetra misy tao Egipta rehefa tonga ny tratran'ny mosary dia misy fahampiana, misy hamoanana, misy mosarena. Fa ny zanak'Israely na mitoeran'Andriamanitra tao amin'ny tany anankiray tao hoe Gosena. Ny Exodosy toko fasivy, ny Exodosy toko fahavalo aloha zay rehetra vetivety ny Exodosy toko fahavalo.
andimy fahenina amin'ny roapolo zao ny voasoratra. Ary Mosesy niala teo amin'ny Farao ka nangataky Jehova. Exodus azafady 20. Fa Mosesy izay toerany olona ka tsy mba hisy lanitra ao mba hahafantaranao fa izany Jehova vovoan'ny tany. Navan'Andriamanitra ny tany Mosesy samy tany eo Egipta ihany, fa rehefa nisy ny olona dia niavaka. Toko fasivy andimy fahenina amin'ny roapolo, toko fasivy andimy fahenina amin'ny roapolo dia niseho tokoa izay nilazain'Andriamanitra. Fa tao amin'ny tany Mosesy izay toerana zanak'Israely ihany tsy mba nisy avandra. Ranaka ny avandra fa tao Mosesy kosa narovan'Andriamanitra. Fanekena voalohany. Tao boky Exodus ihany koa ry havana dia nisy zavatra nitranga nahavariana. Ao bokin'ny Genesis azafady, rehefa nanao ny tantaran'i Abrahama Andriamanitra sy ny fiavahany Abrahama dia nanambara ny Baiboly amin'ny Genesis 20, ny 2:20 ka hatramin'ny 7:20. Genesis 20 fa Abrahama kosa mbola nijanona teo anatrehana hoe arikanao miaraka amin'ny heloka va nomana. Fantatry Abrahama fa Andriamanitra rehefa no hamariny dia tsy arika amin'izay révélation tsy Abrahama. Ao Genesis 20 mazava be ny zavatra mitrango ao manomboka amin'ny 7:20. Ary rehefa nitonga azy mivoaka tany ivelany izy dia hoy ny anankiray mansira onjy ny ainao momba tantaran'ny Lota sy ny fianakaviany io valy mianatra hiala avy any Sodoma navoakan'Andriamanitra mba ho vonjeny. Vao izy amonjy ny ainao aza mety ianao nampizaky any amin'ny tany lemaka rehetra mansira ny tendrombohitra fandraoana izy. Fantatrareo fa ty fahamarinany ity i Abrahama afaka mitazana ny faharavany Sodoma. Hitany Abrahama ny afo milatsaka avy tany an-danitra. I Abrahama olo ny fanekena. Fa i Lota sy ny ankonany ilay mivonjena mivoaka avy tao Sodoma tsy mahazo mierika mahita ny faharavany Sodoma izy. Fa raha vao mierika dia lasa voka tsiro. Hitanareo misy mampiavaka ny olo ny fanekena. Misy mampiavaka ny olo ny fanekena. Ary io testamenta taloha io dia tamin'ny alalan'ny raha nanaovana fanorenana ho amin'ny fanafara tamin'ny fanekena voalohany. Zay fa tonga ny zanak'Israely navoaka tao amin'ny Exodus 20. Nasain'Andriamanitra nandatsaka raha ny zanak'ondry izay tany titomboka ny Jesosy ny zanak'Israely. Natao teo amin'ny tolany mba sisiny anankiroa varavaratrano mba ahatonga ny anjelim-pandriana tsy ahatratra ny eo amin'ny an-trano misy an'ilay famantarany raha. Satria nasiana tomboka seny raha misy izy Hebreo 7. Alleluia. Nasiana tomboka seny raha ny fanekena voalohany. Hebreo 7:10. Ary noho izany dia mpanalàna amin'ilay fanekena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana no fanavotana ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany. Mba azahoany izay voantso ny teny fikasana dia ny lova mandrakizay. 20. Koa na dia ny fanekena voalohany aza dia tsy nohamasinina raha tsy nisy raha. Azanao fetaka izy. Ohatr'izao ny fisehoany ilay fanekena voalohany sy ny fandraisany amin'ilay tena izy raha tandintona izay fanekena nandatsara. Raha zay no fanekena voalohany. Izao mbola miteny lavitra ny fanekena vaovao. Izao ilay izy. Andriamanitra rehefa namonjy antsika manaraka tsara amin'izay ianao fa zavatra sarobidy zalaika. Andriamanitra rehefa namonjy antsika dia izao ny raha Kristy dia miteny tsara lavitra noho ny raha ny Abely. Ny feon'ny fanamasina dia miainga avy eo amin'ny rany Jesosy. Ny rany Jesosy mitondra ny feon'ny fanamasina. Zany hoe fanamasina zany tsy manana feo avy aminy fa izay avy amin'ny Jesosy no entiny sy lazainy amintsika araka ny fanambarany Jesosy. Dikan'izay ny fanamasina tsy manana na inona avy aminy fa izay avy amin'ny Tompo ihany no entiny sy lazainy amintsika. Ary ny feo mamary
marina ny feo any tompo hoentiny fanahy dia avy amin'ny raha. Ozy Jesosy lay raozy zay teny tsara lavitra no ny raha lehibe. Zao rehefa nateraka indray Jesosy tonga teto ambony tany satria nateraka indray teo amin'ny nofo izy. Ozavaiko amintsika nateraka indray teo amin'ny nofo izy, naka nendriky nofo ny ara-monina tamintsika ireo rivotaona lasa atao hoe Jesosy Kristy teny tonga tao an-kibon'ny Maria Virginy tamin'ny alalan'ny fanakofa fanamasina ny Maria nanotoro azy tao an-kibon'ny Maria mba hatonga azy ho tafy nofo avy amin'ny Maria ho tonga olombelona. Ny fisehoany Jesosy rehefa teto ambony tany dia fisehoana tamin'ny maha-olona azy fa tsy fisehoana tamin'ny maha-Andriamanitra azy. Zay natonga an'Andriamanitra naseho tao amin'ny nofo mety reraka dia natoro nakaina tao anaty zavokely. Zay natonga ny an'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy rehefa tonga nofo dia mety mitomany, mety noana, meo hanina, meo rano. Le nofo teo amin'ny Jesosy no taky ny hanina sy mety reraka satria hozy izy mpanao tsy mahatorona rendremana ny mpiady anao n'Israely. Dikan'izay Andriamanitra azy sy tokony atory izy. Fa rehefa naseho teo amin'ny nofo izy dia zao le vesatry ny nofo zay nitoeran'Andriamanitra natonga an'Andriamanitra naseho teo amin'ny nofo mety reraka sy natody. Sagnano taloha raha miantsara ianao. Dia zao ny fisehoan'le izy. Iny nofo iny zay nalainy Jesosy teo amin'ny tenany. Ila miantsika ny zavatra tiako atokavana lalina goavana be tian'Andriamanitra lazaina ny titakarivo ity. Rehefa tonga teo amin'ny nofo Andriamanitra dia lasa naseho teo amin'ny nofo ny fahafenoan'Andriamanitra. Zany hoe nahatongavany Jesosy zany teto ambony tany dia izy lay Andriamanitra teny tamin'ny voalohany tonga nofo mba ho reseny lay teny teo amin'ny tena tonga nofo ny fahotany izao tontolo izao. Zay natonga azy mety maty izy satria Andriamanitra tsy mety maty. Azay mahavofitaka ny finoana hafa tsy minoany an'i Jesosy ho Andriamanitra satria tsy fantany ny planin'Andriamanitra amin'ny famonjena izao tontolo izao satria tsy mahalala an'Andriamanitra tsy mahariteka. Hitanao, zay mahatonga ny asan'ny apôstôly tonga folo andiny valopolo telopolo ny Baiboly dia milaza ny an'i Jesosy Kristy avy any Nazareta zay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy sy vao nandehandeha na misoa na afaka izay nampahorin'ny fanahy maloto ny devoly tsy nasitana ny aretina rehetra. Rehefa tonga nofo Jesosy dia tsy maintsy nosora rehetra, lalana rehetra nanomboka hatreo amin'ny fahaterahana ka hatramin'ny fahafatesana sy ny fitsanganana dia lalana anehoana olombelona vaovao ho foronon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny eto ambonin'ny tany lay atao hoe zay nandray azy sy manana azy mitombo sy mamonjy ny fiainana manokana. Andriamanitra nanomana famoronana olona vaovao tamin'ny alalan'ny fahatongavany nofo tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo. Itsangano tanora azo lotsaka zavatra tiana hozaraina. Anosika ao anatin'ilay fampianarana amin'ny titakarivo ity. Levitikos toko faha 1 andininy fahafito ambin'ny folo. Levitikos toko faha 1 ny andininy fahafito ambin'ny folo. Zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Halleluja. Misy le teny hoe ary ny fiainana nofo dia ao amin'ny raha. Ary ny fiainan'ny nofo dia ao amin'ny raha. Zareo kely izay toko sy teny zay zafaty fa mifandiso le ten'Andriamanitra. Ary ny fiainan'ny nofo izy dia aiza ao amin'ny raha. Mazava kely tiany Baiboly zay no boky Levitikos hoe ny fiainan'ny nofo dia ao amin'ny raha. Hitanao mahatonga anao hoe alaina raha ianao dia jerena any amin'ny raha fiainam-pahasalamanao dia zany no ahafantarana hoe
Zay mahatonga Baiboly milaza fa ny fiainan'ny nofo ty nofo ty dia ao amin'ny raha. Ny taranaka Adama rehetra, averiko, ny taranaka Adama rehetra zay manana nofo ao aman-draha amin'ilay hita maso ohatranao zao ohatrako misy ila avy amin'ny Adama, ty nofo ty zao le lovantsika avy amin'ny Adama. Dia ny fiainan'ny ty nofo ty ao amin'ilay raha atao anatsika korina ao amin'ny raha. Dia zao ny zavatra nataon'Andriamanitra. Niraisin' Jesosy teo amin'ny tenany tamin'ny alalan'ny rano ny fiainan'ny nofo. Entsantsika mba ahafahan'i Jesosy mamerina an'ilay fiainana rehefa nandray azy ianao. Levitikosy 9:20 ny 9:20 zao ny vaky ny teny fa ny ain'ny nofo izy dia amin'ny raha ary meko anareo zany atao ambony altara anaovana fanavotana ho an'ny ianareo fa ny rano manao fanavotana satria aila izany. Ny famarin'ny teny io dia tombo Jesosy mitafy nofo aman-draha mba ahafahany manao ny asa fanavotana manavotra ny nofo rehetra eto ambony tany. Dia zao niraisiny tamin'ny tenan'ilay izy nandaiky ho faty izy ary nitsangana tamin'ny maty sy nandresy tenany mba ahafahany Jesosy mamerina sy manaisitra ny fiainana ao amin'ny raha nasoro tao amin'ny ran'olombelona ny fiainana fanaveriny ho ao amin'ny fanahy. Iny amin'izay ny prinsipa n'Andriamanitra. Ozy Jesosy miteny ozy izy zay lazaiko aminareo amin'izay dia fanahy izy ho fiainana. Ianao zany rehefa nateraka indray manaraka tsatsika. Ianao rehefa nateraka indray dia tsy olo nofo intsony ianao manana fiainanao amin'ny raha ny tena marina. Fa ny sorona tsy ho isan'ny nofo rehetra ianao fa olona fanahy manapaka eo amin'ny nofo sy ny raha. Zereo ilay takalo nataon'Andriamanitra. Ahoana ilay takalo? Niraisin' Jesosy teo amin'ny tena ny fiainan'ny nofo rehetra, ny aina sy ny fiainana. Korina tao amin'ny raha dia nanaiky ho faty izy. Taoriny fitsakany amin'izay dia hoy izy nanome fahatsiarovana momba ny fanaisana zay mihinana ny nofo izy sy misotro ny raha manana fiainana mandrakizay. Naveriny Jesosy tamin'ny alalan'ny fandraisana ao anatinao ilay fiainan'Andriamanitra very teo amin'ny Adama fony izy mbola tsy lava. Ary ny zavatra nitranga faharoa ao anatin'izy dia zao niraisin' Jesosy ianao sy natsanga tontolo ara-panahy ho zanany. Zay mahatonga Korintiana faharoa 10:20 Baiboly dia milaza raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Raha ny fanekena taloha nanavaka ho toerany fahavokarana sy fahafenoana, zany hoe toerany Gosena dia izy tameta taloha iny, fa Kristy koa toerany ao anatin'ny fanekena vaovao. Raha Gosena tao amin'ny testamenta taloha tsy nilatsahaka avana nefa samy tao Egipta ihany fanavan'Andriamanitra. Ao amin'ny Kristy nohatra lavitra no Gosena. Tandito ny Gosena fa ny tena marina Kristy no antony rehetra mameno rehetra tsokana. Ary nazanak'Andriamanitra anao rehefa natsangan'Andriamanitra ho zanany ianao natsangana ho zanany tao amin'ny fanahy. Alleloia. Fa tsy hoe vao nateraka indray ianao dia lasa miova zazakely tampoka. Non, ianao ihany no ianao fa ao anatinao fanahy vaovao ny ao anatinao. Fanahy vaovao ny ao anatinao. Miforonana tao amin'ny Kristy ianao, miforonana tao amin'ny Kristy. Zay mahatonga anao tsy mahazo misaraka amin'ny Kristy fa tsy maintsy en communion miombona amin'ny Kristy mandrapiala anao eto ambony tany tsy marety. Satria la ianao vaovao amin'ny Kristy dia ilay karazan'olona tsy manana indépendance, tsy manana fanehovan-teny zany, fa le olona miforonana niaraka tamin'i Jesosy. Satria rehefa nino an Jesosy ianao ka nandray azy dia nateraka tamin'ny teny ianao, tamin'ny vo tsy mety loha dia ny tenin'Andriamanitra. Hitanareo? Seed, misy izy ny anglisy, vo tsy mety loha le izy. Anao jereo kely mifanekena vaovao io ny fanamarana ho bokin'ny Petera. Halleluja. Petera voalohany
Tera voalohany, toko voalohany, 9:13. Misy ny Baiboly. Rehefa teraka indray nareo, tsy tamin'ny vomety loha, fa tamin'ny tsy mety loha. Dia ino izy izy? Dia ny tenin'Andriamanitra izay velona sady maritra. Nateraka Andriamanitra tamin'ny alalan'ny tenitsika. Rehefa nandray Jesosy moa dia teny nandraisanao Jesosy, raisiko Jesosy teny zany. Dia le fahateram-baovao tamin'ny alalan'ny fonao an Jesosy, na nentin'Andriamanitra nanovanao ao anaty ho ilay karazan'olona tsy misy ifandraisana amin'ny teo aloha intsony. Satria karazan'olona miaina sy misitraka ny fanekena vaovao. Ny marina, ny fiainanao dia tsy mitovy amin'ny fiainan'izao tontolo izao intsony. Efa nisorona niala tao amin'ny rahanao ny fiainanao, fa efa nakariny ho ao amin'ny fanahinao izy. Efa ao amin'ny fanahy izy. Zay mahatonga Jesosy miteny amin'ny Jona 4:9. Zay teraky ny nofo izy dia nofo, fa zay teraky ny fanahy dia fanahy. Dia son'Andriamanitra teo amin'ny nofo ny fiainana, fa nafinany tao amin'ny fanahy. Rehefa nateraky ny teny sika dia zao lasa tonga tenysika, satria ny zanaky ny teny dia teny. Ianao zany mitafy natiora-pamoronana ao anatinao. Jerentsika ny epistiliny Korintianina 4:7-7, Korintianina 4:7-7, dia zao ny voasoratra. Eno izy aseho epistily Kristy izay entinay ianareo, tsy nisoratana tamin'ny ranomainty anefa, fa tamin'ny fanahin'Andriamanitra velona. Tsy teo amin'izay tena vaty fisaka, fa teo amin'ny vaty fisaka ny nofo dia ny fo. Hitanareo? Tao amin'ny fonona noratana anareo, tamin'ny fanesedady, na nivalinareo olona fanahy manambatana hitoeran'ny fahefan'ny Kristy ao anatinareo. Ianareo tsy nakarazan'olona sokafana amin'ny Baiboly vao hoe tika ny epistily, fa ianareo le epistily velona zany hoe vakina amin'ny fijoroanao, vakina amin'ny fomba fiteninao, vakina amin'ny fomba fisainanao, ny fahamarinan'le teny zay vakina zao tontolo zao. Zay trandrahan'ny olona fantatra ao amin'ny teny no aseho maimaimpona ho vavolombelona azonao iainana amazanak'Andriamanitra no tsy maharety. Dia misy Jesosy zao no mahasamy hafa ireo olona zay nateraka indray ireo izy izy. Ireo olona fanahy zay miaina anatin'ny fanekena vaovao. Halleluja. Ozy izy raha niavaka ny olona tany amin'ny fanekena voalohany na ny testamenta taloha, vokatsy ny fanekena voalohany. Raha ringa ny Egyptianina voata zanak'Israely, maizina ny tany Egypte, mazava ny tombo zanak'Israely, ary eto mandringana ny tany Egypte, salama ny zanak'Israely. Ino zany zavatra mitranga tonga dia samy tanàna eo dia miavaka. Zany hoe le fiavana zany tsy hoe koa hoe mantingana kontinanta ray, quartier ray mifanakaiky. Ary ny fanekena vaovao Baiboly dia milaza fa rehefa zanaky ny fanekena vaovao ianao, zany fiarovana zany, zany fahasoavan'Andriamanitra zany, zany fanavahan'Andriamanitra zany, dia mbola mitoetra ny fahamarinany zany mandraka androany ary tsy mio zany mandrak'izay amaina. Halleluja. Kozy Jesosy, kozy Jesosy, le olo ny fanekena vaovao izy zay insy manainy Jesosy ka atao hoe nateraka indray dia manana an'izao famantaran'izao manaraka azy. Ozy izy amoaka dia amin'ny anarako izy ekeny fanaratsy izy zany. Mandray menarana izy ary na dia sotra ao mafaty azy izy, sotra mafaty mety pozina, mety misy pozina any amin'ny raha, mety misy virus any amin'ny raha, mety misy zavatra tafiditra na bakteria ohatr' zany. Dia ozy izy Jesosy ny famantarana manaraka an'izay mihitsy na dia sotra ao mafaty dia tsy hamanina azy. Le karazan'olona vaovao lazay koa zay anaty fanekena vaovao. Jesosy miteny anio. Ameta tamina marana Jesosy izy dia misy fahamarinana eny an-tanana. Satria zavatra mitranga ho rehefa metra an-tanana dia ho sitraka ny marana. Mety antsika sa tsy mety? Ka resaka mikasika momba ny hoe olona nateraka indray ao amin'ny fanahy dia Jesosy ny modely voalohany. Voalohany aloha fanahy nanapahefana teo amin'ny nofo atao hoe Maria. Nahatonga an'i Jesosy ho Andriamanitra mitafy nofo, le teny. Zany hoe fanahy nisy fiantraikany teo amin'ny nofo, terak'olombelona tsy nahalalalahy Maria raha niteraka azy atao hoe Jesosy.
rehefa nanapahefana teo miteraka nofo fanahy, rehefa miteraka nofo atao hoe Jesosy ny fanahy dia zao afaka koa ny fanahy manao fanekena amin'ny nofo amadika an'ilay nofo tonga fanahy ray. Ianao zao ilay olona ara-nofo nateraka avy amin'ny Adama, rehefa nateraka indray ianao dia novainao tsy ilay karazan'olona miaina eo amin'ny nofo, manana fiainana ao amin'ny nofo sy raha, fa olona naverin'Andriamanitra ho ao amin'ny tontolo fanahy. Olona fanahy ianao satria nateraka ny fanahy. Naverin'Andriamanitra teo amin'ny fanahy izay very teo amin'ny nofo. Zavaiko bebe kokoa amin'izay. Amin'izao vanim-potoana iainantsika amin'ny andro farany izao dia tadidio tsy ny fiainanao amin'ny raha intsony no manapaka fa ny fiainanao amin'ny fanahy. Zay no mahatonga anao tsy tokony hipanika amin'izay varina analizy tanomasonao satria azo ovaina ara-panahy daholo, objet azo ovaina daholo ny zavatra hita maso. Zay no mahatonga ny apôstôly Paoly milaza. Alleluia. Ozy izy ny apôstôly Paoly fa ny zavatra hita ozy izy mandalo daholo, objet azo ovaina. Fa ny tsika ozy izy maritra mandrakizay. Alleluia. Ka rehefa tonga ny fanahy nomen'Andriamanitra ao anatinao, tonga ny teny nataon'Andriamanitra ao anatinao, ianao mihitsy ny nateraky ny teny mba hitafy ny natiorany teny. Dia ozy izy ny Baiboly raha eto amin'izao tontolo izao dia tahaka azy. Jesosy modely voalohany, ianao ny kopia Jesosy be dia be eto ambony tany. Satria avy amin'ny alalan'ny fahaterahan'i Jesosy ho nofo naniterahany ianao ara-panahy. Mba aseho eo amin'ny nofo ny fahefany ara-panahy amin'ny alalan'ny fananganiny ianao ho zanaka ny ray miaraka amin'ny sympadova fiainana mandrakizay ary manana ny rehetra ao amin'ny Kristy satria nitsokaina niala tao amin'izao tontolo izao fa manana ny fiainan'Andriamanitra seho eto an-tany tsy maharetefo. Alleluia. Alleluia. Zay mahatonga Baiboly milaza ianao modely ny olona nateraka indray manahaka ny tompo eo amin'izao tontolo izao lazay eto. Jaona voalohany toko fahaverana 7:10. Misy ny Jaona voalohany toko fahaefatra ny andininy fa 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Zay no hatanterahana ny fitiavana amintsika mba hananantsika fahasahiana amin'ny andro fitsarana fa tahaka asika eo amin'izao tontolo izao. Ohatra nisy sika eto amin'izao tontolo izao tahaka an'i Jesosy. Jesosy no hatanterahana ny fitiavana amintsika. Zany ianao zany ilay fahatanterahana fitiavan'Andriamanitra hita maso. Ary rehefa fantatrao ny fisiany izay fahatanterahana fitiavana izay dia tokony hanam-pahasahiny ianao. Fa manao manam-pahasahiny. Manam-pahasahiny ianao satria novain'Andriamanitra ny prototype mitovy tanteraka tamin'i Jesosy. Rehefa nino azy sy nanao ny teniny. Ianao tsy Jesosy Kristy fa tahaka an'i Jesosy. Zay mahatonga an'i Jesosy nilaza. Ozy izy ny apôstôly Paoly manafa ozy izy Paoly tahaka ny anafako ny tompo. Ka niresaka ao anaty fanimpona dia ny fanano fahatakarana ny fisian'izay tompo tsoa zay. Satria ianao tsy hoe te ho izay fa efa namboarin'Andriamanitra tao tontolo ny fahateram-baovao mba hanaraka sy hijoro tahaka azy na ny fitondrantena na ny fanimpona na ny fahamasinana na amin'ny endriky ny fitiavana mba aseho hita maso amin'ny alalanao ny fisian'Andriamanitra tsy hita maso. Ary rehefa mijoro ianao dia aseho tahaka azy eto amin'izao. Alleluia. Jaona voalohany toko fahatelo andininy faharoa. Ry malala ankehitriny zanak'Andriamanitra sika nefa tsy mbola naseho izay ho toentsika rak'izay. Fantatsika fa raha aseho izy dia ho tahaka azy sika fa ho hitantsika izy dia izay tena endriny tokoa. Zao tontolo izao tsy natao halalanao zany. Lehibe ny fitiavana nasehon'Andriamanitra anao. Isika noforoan'Andriamanitra mba hanaka azy satria ny programan'Andriamanitra sy ny fiafarany fitondran'Andriamanitra ny fiainanao dia tadidio ilay karazan'olona anankiray eto tany ianao afaka hanova ny zavatra rehetra amin'ny alalan'ny komandany lanitra. Aiza ho aiza amin'izay ny toerana tokony misy ny tahotra eto amin'izao tontolo izao. Ny Egyptianina anie ilay endrika izao tontolo izao e. Jiosy na ny Israeliana izay olo fanekena tao amin'ny testamenta taloha tandindo ny zavatra ho avy, tandindo nefa naseho olo ny fanekena tamin'izany.
dia vakio mahasambihafa ny fanelelan'Andriamanitra sy ny fanotronany ny Jiosy sy ny Egiptiana. Misy ny atao mandrika na tsakaiky azy fa ny zanak'izany tsy voakasika. Misy zavatra miseho eto amin'izao tontolo izao mampanika an'izao tontolo izao fa ny zanak'Andriamanitra arovan'Andriamanitra. Mety misy zavatra tafiditra Jesosy ilay miteny na dia tsy zava-mahafaty na sena tafiditra koa aza izy efa nampiomana izy. Ao bokony Marka 16:15-19 moa izy na dia sendra misy ary tsy hampaninina azy. Emine rehefa Jesosy no teny hoe zay dia zay le tena fahamarinana tia Jesosy no teny vérité zay. Ny vérité an'Andriamanitra natao vérité absolue. Fahamarinana tsy adikevitra fa fahamarinana mitoetra, fahamarinana mandrakizay. Inona no zavatra misy ho an'ny olona fanahy io? Raha marina ny raha rehefa hita zany amin'ilay nofa mandrava hoe misy aretina tsy sitrapanafody tsony alaina izy dia jerena to tsy misy ninona tsony to tena hoe tsy misy ninona azo atao tsony. Avy any dia olona fanahy manam-pahefana amin'ny raha efa maina ny Lazarosy matefarina tandrepasana teny anankiray navoakan'i Jesosy voatao velona le raha tsy ao amin'ny raha tsony ny hamaritana ny fiainana fa ao amin'ny fanahy ary ny olona fanahy afaka mibaiko sy manam-pahefana amin'ny nofo ao aman-tany. Anao antsika naraka kely vavolombelona anankiray ho alefantsika vetivety olona tany Frantsa tsy tamin'Andriamanitra tamin'ny coronavirus. Alleloia. Gasa petraka any joro fahefany sy ny heriny ananao antoka amin'ity takarivo ity fa mahadika zavatra Andriamanitra olona ny androany. Ninona zavatra ratsy rehetra pozitivy ny fiainanao azon'le fanahy azon'le olona fanahy hovainy zany andro any arivo. Azo olona fanahy zay tsy pasteur Rodolphe Faré ianao le manana Jesosy koa mana zay fahefatsy ao anatinao. Areteka ao an'Andriamanitra. Alleluia. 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 Ao pasteur Miriolo tsy toky izy zafaty dao tsy mpitanana mabe ao toky zavatra fakely koa nasen'Andriamanitra tao ny fiainan'ny pasteur Mirina sy fianakaviany dao tsy lefa henikely an'izay mampibelo zay alohan'ny hitsanganatsika hivavaka manakeva. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany no izy roa fahaolombelona eto. Raha fozandahako tadany tatinanahy salama be ray volana latsaka kely zay. Nararikibo be somary misy krizy dia nentina tany amin'ny dokotera. Rehefa nijerena tamin'ny échographie ny tao amin'ny kibony dia misy vato efa 1 cm eo izy ny dokotera tao amin'ny atiny. Dia nanaraka traitement izy dia niteny ny dokotera hoe 10 andro izy ny traitement dia miverina manao contrôle. Rehefa miverina manao contrôle izy dia nisaotran'i Jesosy fa niena ho atsasan'ilay vato. Fa teo amin'ny fotoana io tamin'ny herin'ny lahady teo isakafo atoandro zay dia somary tara sakafo zay dia nantsony izy isakafo dia rehefa tonga teo amin'ny latabatra izy dia tonga dia safotra dia mibataikona keny ambony fandriana izy dia sady mivavaka moa zany no nanao délivrance nanao ny nampiasa finoana zany teo dia sady niantso amin'ny pasteur dia tsy nahazo amin'ny pasteur moa dia nampisotroana rahan'i Jesosy izy fa misy fandraisana ao an-trano dia nahazo aina kely izy dia miverina kely ny aina. Rehefa avy eo izy dia niteny hoe te andoha be aho izy dia niantso ny tatinanahy hoe hitondray koveta aho hitondray koveta aingana. Dia tatinanahy mbola niodina any an-dakozia izy tonga dia nitsangana fa tena tsy voatana intsony ilay izy dia mitazomiko izy teo amin'ny salon nandoha be tena nandoha be izy raha daholo feno-potika zavatra mivoaka avy tany anatin'ny tany. Hitako ilay izy vaingana zavatra be zany hitako tatinanahy nahita na zanako nahita daholo dia nisy olona mpiaramonina aminay tao ambany koa moa zany niazakazaka mamany tatinirina nanampy anay tao dia
dia tsy miteny izay samy tsisy ny teny fa bataiko indray mandeha izy tena ohatran'ireny hoe olona efa lasa iray mihitsy izy dia napetraka teo ambony fandriana izy dia sady nivavaka ihany nanao délivrance nanonona fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy dia nahazo mama ihany tatinana dia mipasena pasteur dia vavaka pasteur dia calme izy teo mijanona izy. Dia zavatra atao anatin'ilay koveta tsy nasaiko nariny tatinana fa tiako namarinina ilay izy dia nijanona tao dia lasa niverina nitsangana nijery anazy potika aty no tao anatin'ilay koveta raha miaraka amin'ny atikena velona io ohatra ny atikena hitantsika isan'andro ilay izy eraka ty tanako ty ngamba ilay izy raha tambatra potika amin'ny fangambaina loatra izao dia ny zavatra tonga dia tonga tato anatiko teo zay Jesosy famoronana ny ambadika izao nanangana ny filoko tanteraka zany fa teo raraka tanteraka nahita anazy ilay ohatra ny efa lasa efa tena dia teo moa izy niverina nahazo ainy dia teo zany dia efa gaga be zany hoe Jesosy olona mivoaka aty ohatran'izany hoe mbola velo loatra izao dia hoe aleo entina any amin'ny hôpitaly dia nentina tao amin'ny clinique des sœurs izy dia nitsabona tao nanaraka fitsabona dia mbola tsy stable mihitsy ny anna fa nampiana raha foana izy dia talata ngamba ny pasteur no nandalo dia tsy tafiditra tany satria tsy maintsy nampidirina tany amin'ny réanimation d'urgence ray izy tany amin'ny hôpitaly fa nanaprodematrizy dia nandalo teo mbavahady fotsiny ary zany iny fa mifandalovan'ny pasteur tany na tsy nahita azy ary nanova zavatra be dia be miaraka amin'ny fanontronan'i Jesosy satria ny talata iny nanao échographie izy zay mareko moa fa ministre ny fahasalamana nanao ny échographie satria spécialiste en imagerie ministre dia niandro fatratra an'ilay valin'ny échographie dia rehefa tsy mifampiresaka mihitsy izay tatinana hoe inona hitako fa tonga dia tamin'izao fotsiny tsy nitenenay ny dokotera koa hoe inona ilay zavatra nitranga fa nanao crise izy marary miatiny solution dia izay fotsiny dia voninahitra ho an'i Jesosy tena mivoaka amin'ny valin'ilay échographie faharoa tsisy nininona ny ao amin'ny tovany rehetra ao ambany tsisy navatro tsisy nininona tena vato 3 centimetatra ritan'ilay échographie aty tsy amperaky ny tanana tena voninahitra ho an'i Jesosy nanao hémorragie gastrique nanao hémorragie hémorragie gastrique moa zany filazana azy sotra zany ny vavoniny tena tonga dia nitomona atao anaty ka Jesosy le aty ny forononao vaovao le vavony koa amboarinao voninahitra ho an'i Jesosy fa mivoaka hôpitaly malerive izy pasitona taoria miaraka tany tonga anazy mivoaka tompo dia voninahitra ho an'i Jesosy rery any. Deus fica calmo para Deus. Jesus sabe não ir na arte vovó que a aleluia. Avançar não. Fato essa pimenta da teava para se o que eu mas o que eu que temos zoe. Essa barriga e família de Jesus não entende a família de Jesus não tu não tá no sábado ai na demanda amém amém aleluia na coisa da ali tira com fava que o andete vive todo dia no ano e agora amanante que futona mangataka zay rehetra mila kasika Andriamanitra mba hivoaka kely eo amin'ny sisiny miary efa avy eo amen fa mba kasika eo amin'ny anaran'i Jesosy reko Andriamanitra androany nanao zavatra manokana izy ho ana olona anankiray izay eto tika hoe vavaka rehefa avy eo raha nisy olona roa ho valianao Andriamanitra ny anankiray aminao ataovy zany amen fa le Andriamanitra niasa teto mikasika ny fiainanao olona rehetrarehetra eo afaka hanova zavatra keza be koa eo amin'ny fiainanao aza manadino miombona amin'Andriamanitra fa ny olona tena hoe afaka hita voninahitran'Andriamanitra dia izay olona afaka hisokatra ao amin'ny ara-panahy alala fa tsy olona normal zay mety tsy olona normal intsony ny solona avy ao amin'ny aiziny dia nafina ao fanjakan'ny zavamalala
sy la tenan'i Jesosy mandehandeha tontany ianao. Zay mahatonga ny olona manana an' Jesosy tsy hoe vatan'olona itoerany fanahy tsy ninona fa dia mifanahy sy zay tia sy nyainy mitondra azy fa mitempolo ny fanamasina ilay ao anatinao. Ohatra ny Jesosy reny izy ny fanamasina teto an-tany, rehefa nandrain'i Jesosy nefa nataon'i Jesosy ilay ao anatinao. Ny Jesosy nampanantena fa rehefa hianatra izy zavatra mihoatra no zavatra nataonao sy nataony eo ataonao ary ataony amin'ny alalanao. Dikan'izay zay vokatra mbola tsy mihoatra hatramin'izay tinotohizanao amin'ny fiainanao satrafatraka zavenao an-kanokano zao. Aoka hifono fiangonana hivavaka ho an'izao tontolo izao. Fotoana zao fotoana mapety hitoriana ny filazantsika Kristy. Na iza n'aiza misy antsika ao mafisitsika mifanekena fanambaritsika fa Jesosy ny mpanjaka. Sa tsy zany? Na rehetra lahatra ianao izany tiavana voa tokoa. Rehefa mandeha vita ny fanazana dia mavaka isika dia tiako ianao akasisina izay olona rehetra mila kasika Andriamanitra amin'ity takarivo ity ho taina Andriamanitra manokana amin'izany. Alleluia. Tekitsika rehefa. Alleluia. Alleluia. Miaravanao amin'ny anaran'i Jesosy dia ho tain'Andriamanitra tokoa ny ianao. Amen. Amen. Tahaka izao indray ny fandaminana eto amin'ny asa fanompoana tsy mitsahatra foana moa manambara aminao izay zavatra ho asehon'Andriamanitra eto amin'ity asa fanompoana ity ary tato ato dia manao embouteillage ny fijoroana vavolombelona. Alleluia. Ka ny zavatra tsikapitra rehefa avy ny orana dia misy embouteillage foana. Tehiteny tompo hoe raha vao midina amin'ny fanahany eo amintsika tsiraray avy dia tsy azo afenina fa tsy maintsy iseho ny voninahitran'Andriamanitra. Amen. Dia tahaka izao indray fandaminantsika arany amin'ity herinandro ity raha-pitso araka ny efa ambarantsika dia misy ny fifadikanana eny amin'ny bypass manomboka amin'ny valoro. Fifadikanana izay ahafahantsika tsiraray avy miaona amin'Andriamanitra, miombona amin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, mandeha any amin'ny lalana izay atoron'Andriamanitra ary indrindra manavao ny mombantsika rehetra. Dia anentananao manokana amin'izao atao hoe zava-misy amin'izao fotoana izao izay efa niresahan'ny mpanompon'Andriamanitra atao hoe mipanika izao tontolo izao fa ianao hitady an'Andriamanitra. Tsy fantatritsika izay mety fivoarany zavatra rehetrarehetra fa tsika mahatoky fanao zavatra Andriamanitra eto Madagasikara. Amen. Fa tsy fantatritsika izay mety fanapahan-kevitra raisy ny fitondrana. Teny aminao raha mbola misy fotoana ahafahanao mitady an'Andriamanitra, raha mbola misy fotoana ahafahantsika miombona dia aza tao ho isan'ny tsy eo ianao. Ny fotoanantsika zao mbola programme tsara arak'izay fandaminan'ny tompo hoe misy ny fifadikanana raha-pitso fifadikanana iraisana. Ary aroty raha mbola afaka manatrika an'izany ianao. Latsinainy talata larobia misy ny sekoly isa maraina manomboka amin'ny enina ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany ao amin'ny cercle franco malgasy. Latsinainy sekoly mpanasitranana, talata sekoly mpamahana olana, alarobia sekoly ny tokantrano ary ny alakamisy sekoly mpanambinana sy fitahin'Andriamanitra. Fotoana izay iarahantsika miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra, fotoana izay iarahantsika tsirairay avy ihany koa mifampahery ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Teny aminao tsy fantatrao ny raha-pitso fa araroty izay fotoana ahafahanao miainy tenin'Andriamanitra, mivantana. Tsara misy ny laiva ho an'ny olona izay tsy afaka dia afaka manaraka mivantana, fa ho anao izay fantatra kosa fa afaka ny hamonjy an'ilay fotoana manentana anao manokana. Misy matoa mbola omen'Andriamanitra opportunité tsika tsiraray avy omeny tenin'Andriamanitra. Dia fotoanantsika ankoatran'izay sekoly isa marain'izay eo amin'ny CFM etsy Anosy misy ny fotoana ny hariva ny alarobia hariva manomboka amin'ny 4 ora sasany faranana fandraisana vanasan'ny tompo. Teny aminao misy ifandraisana amin'ny zavatra miseho eto amin'izao tontolo izao ny firaisana latabatra amin'i Jesosy. Misy ifandraisana Kristy sy ny rahan'i Kristy amin'ny zavatra izay miseho eto amin'izao tontolo izao. Aza atao izy ho diso anjara ihany koa ianao fotoana larobia hariva etry amin'ny trano manga
etsiatsiakana manomboka amin'ny efatrona sasany. Manarak'izay amin'ny eto ny fotoanantsika raha mbola sitokany amin'irao ny lanitra ny tompo eto ny fotoanantsika amin'ny herin'ny androany amin'ny 5 ora. Dao sika samy anatenan'Andriamanitra ao anatin'ity herinandro ity indray mba samy joro vavolombelona daholo tsika ifanisika amin'ny herin'ny androany tena sako nanaovan'Andriamanitra zava-mahagaga. Amen. Dao sika hitsangana raha tsika izay anaovan'Andriamanitra zava-mahagaga. Dia dao sika anaja ny tompo fanolorana ny fampifolikarena ny fanatina ny sakrifisy. Raha miasa indrindra ny amin'ny anaran'i Jesosy fotoana miavaka ho anay androany satria mbola nomenao teny izay. Misaotra tompo satria mbola nomenao opportunité izay afaka miaraka eto miaino ny teninao, miaino ny fahamarinana izay manafaka anay tsy ho an'ny teny izao tontolo izao tsony. Misaotra raha eo mbola afaka ny manolotra ihany koa izay fampifolikarena fanatina ny sakrifisy. Opportunité ahafahanay mifandray tanteraka aminao zany tompo malala. Raha izy zany hoanitra voninahitra akasitrao zany tompo malala amin'ny anaran'i Jesosy dia tahiony tsirairay avy, tahiony fahasalamany tsirairay avy, tahiony ny hery sy tanjaka ananany tsirairay avy. Misaotra sady ray amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen. Natao tsika tehaka mafy voninahitry ny tompo. Alleluia. Alleluia. Aloha anao pratika sady ny zavatra miteneny tompo. Jesosy izay amin'ny toro-teny izy dia manao zavatra izy mikasika fiainan'olona izy, anaova zavatra fiainan'olona izy, manatanteraka fahavaka fiainan'olona izy. Ilay olona vaovao, ilay olona fanahy afaka manapahefana amin'ny olona zavatra mipoaka dia mampahiratra azy. Ilay olona fanahy satria manana fiainan'Andriamanitra ao anatinao. Izy ny apôstôly Paoly raha ny fanahy izay nananganan'i Jesosy Kristy toko tamin'ny maty izy. Izay fanahy izay izy mitoetra ao anatinareo, ao anatin'ity teninareo izay mety maty ity izy. Dia izay fanahy izay izy no anangana anareo, amelona anareo, amelona ny ao anatsika, amelona ny hafa. Jesosy tena mialana ny finoana azy, amelona tamin'ny amarany izy dia ho sitrandreny. Raha eto ianao kitakarivotia amin'ny alalan'ny fotoam-panotronana androany, tena dia hiditra ny sehatra amarina izay tokony ho farany maretro ny fiainanao Andriamanitra. Toy zavatra ilay mitady amin'ny panika izany fa tsy midika akory izany hoe nafon'Andriamanitra ianao. Mety mafy eo masola izy. Matadina teny mpanompoana teo hoe Davida tsy mijery ny sandron'ny Goliaty izy, tsy mijery persona izy hoe Goliaty angeza be, matanjaka be, bokona be. Fosy izy. Le fitaovana nampiasainy teneny fitaovanao izy izy savana sy lefina fotsiny. Fa ianao ndray tsy considéré-koulona izany ianao fa raha liona sy vera anao izy natao Jehova. Raha teo aminao fa ianao izay Filistina tsy ho fioreo androany fotoana ny loran'i Jehova ny lohanao mety atanako. Dikan'izay fahairena sy fahasahina sy fahefana dia ampiarana ny fahatakara amin'ny fahalalana ny fahalebiazan'Andriamanitra. Sy fahaiza-manao ny hery. Mino an'Andriamanitra raiky sy tomponao ny lanitra sy ny tany ato. Mino ny fanamarana rehetra izay noentiny tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy eto. Lalàna ny fananganana anaka dia efa nahandresika ireo amin'ny fotoana aterahantsika isika. Satria lehibe izay ao anatsika izay misy eo amin'izao tontolo izao. Inona mety ao amin'izao tontolo izao izay atrenao? Na miantoka antsika Jesosy tompo. Ozy izy. Efa mianarao fahefana sy hery ozy izy. Anitsaka maika mbany menarana sy ny herehatra izay nanao ny fahavalo. Ianao masina tekinao ary tsisy hampaninana ao akory izany. Ataovy amponona tsara, tsisy hampaninana ao akory izany. Aloha izy, inona fanoherana rehetra misy eto ambony tany? Tadiva tsisy hampaninana ao akory izany. Isy fotoana mahavariana. Isy fotoan'Andriamanitra tena mahevaka be miasa fitoriana izy. Ary milaza fa zanak'Andriamanitra tsy araza mihitsy. Satria Jesosy tsy nalala anaty Baiboly. Marina zany ary tokony izay nono. Kanefa izao tratran'ny coronavirus ny anatin'Andriamanitra. Ary rehefa tratran'ny coronavirus izy dia namparitaka ny gazety sy ny vaovao rehetrarehetra nalay baraka misy na io fa tratrany masika izao tontolo izao. Ohatra hoe miandry zany izy ny faharanahany zanak'Andriamanitra. Mba izy mirairaina izao lay baraka hoe tsy hohanina izay lazain'Andriamanitra. Fa mitotaka an'ivy ivavatsika miloha fotoana ivavahana ho anao. Mba ho sary piaro amin'ny tenin'Andriamanitra ka mihina fo amin'ny olona
kristiana rehetra raha eo amin'ny anarana Jesosy. Zareo olona fanantenana kely efanana eo tokotsika ohatsy ny fiainana. Ao komanina izy ireo tena. Ao satana tsy vale fanafonjana. Ao kahianao ijolo. Ao famirapatana sy voninahitra. Ao fahasalamia. Fa marina izay izay rehetra eo kovavanao. Fanatsy rehetra. Ao faharesakely tantany voninahitra. Atena ny valana rehetra. Araka amina hoe efanana valana rehetra. Ao que tudo me sabe, ao que tu é tão fraco que não é meu. Se não me leva a gente de ver, você tudo tudo tchau. Ação! Dia capo que tá todo mundo toda lá, sempre tudo a falar está no chão de não acho. Só já Jesus é melhoria. Não quero dizer para aqui não, não, está não. Ver lá na que sai nem não por. Atslar que sempre tudo não. Mas não fundar também que sai. A tentar na ele Jesus que me vê da zareta. Ah, mas Deus Andemata de demanta magaga fora ramine no doa eu então fundato demanta tana no yane no pensei na demanta me lá que ele passado de tiro que fata cara fica aquele a peça vai fazer fora para usar a demanta a urina zaia foi que eu fosse não e andava e confirmação não comentar tava com bono faz a transformação agora no caso a pana está lá não tem um meio de mancha mas ela tem que acreditar essa não é nada de você mini para subir para mandar que você Jesus subiu vai subiu vai subiu vai a não amor natis até fa puti na perna de mancha 4 centimetri e fa nunca para o gato naturalmente avançava. Oh! Se só sabe que a família se fala na farra. Ali é tudo que era tudo. Nós a missão do não. Nós a missão se que havia não. Assim é que você tem que acreditar. E vai acabar se tu já se que vai. Maneira de levantar uma faca de ter na cidade. Vai que o mundo lá atrás o capitão romano não tá Jesus. Ele tu cantar de fazer
Stop attacking if it's just like was it? Say Jesus said that I can see it of factor. Kita kan dia ilu ati naik, banyak sama itu tujuan dia demas. Aku pernah macam tahu dia macam tak dia macam apa. Dia lalu dia proses pada rumah siapa. Dia fak surat surat dulu. Biasa sebenarnya dia proses dengan saya baru. Dan mulai kita kan dia kasih apa kiri saja tuhan pada saat. Anak-anak yang kesuai fala luman na manjai a faz a manusta que te sai e casca que na nulla se può fare nulla tu potario se ne ha ba e se te casar anak-anak yang kesuai fala kita kan di vai a sama ile però fala masora kufti fi frente o que te supera la vita na que você sabe como cadê Amdenara Maria Jesus esteve em Nazareta. Amen. Dek fafana doa. Rayeto na bola sina mutena wa Jesus. Bola sina no leva makawe. Rais Jesus tu fuku tu feno kumaduka. Dita ju fatsa bola le kula na fanaye no zaya isana de mat. Ana deslati no mo fane fena tu kumaduka. Tikero na gana tando kavara. Sina tando kavara na gara kam kavaduka no doa. Maafa tisikia Nyara manai tua yung finansi itu yang punca nata no kavan nafa nyara mamir ma kuva makana kaya no avere nyara kampo orang lima nagatan ng video suka bakso si sosyo to mafsa si sosyo banam tu no one manirif sutra kapten no mamdafu wanju mamelang fruta cruz vuna si sosyo manirif yung piena na Rais kiro utuk, rais kiro upamuza kiro kumaduka, midira tonatikyo, manzaka topuko, na mirarako, sana katimanza, sota ne fana stanga Jesus, sota ne fana fana Jesus, sota mzakato kito kitira ndikoni, sota fana rais noa. Amen. Siapa yang berfirman nanti? Setiap kita kata setiap kita camaran. Fana
Confirmei na sua cadeira, está indo na